Tsy zany aviavy, tsisy voany voaloboka, lazao hoe tsara, tsara amiko ny Tompo. Le tiaka, le tiaka. Tsy misy omby ao am-pahitra, voany izay mba nantenaina, teneno hoe tsara, tsara amiko hatrany izy. Hotemaiza, mankasitraka azy amin'izay miseho rehetra fa tsara, tsara mandrakizay. Oh, oh, lehibe ny fitiavany. Tiaka, tiaka. Tsinjovy ny voro-manidina sy ny voninkazo eny an-tsaha, ny Ray no miasy mamelona azy. Koa raha mandalo ady sarotra, tsisy azonao sarangotina, tsarovy fa mihevitra anao Jesosy. Tsara be ilay hira. Koa dia mahaiza mankasitraka azy amin'izay miseho rehetra fa tsara, tsara mandrakizay. Oh, oh, lehibe ny fitiavany. Tehaka tsara, tehaka. Joba dia olona marina, nefa dia nisedra olana, nahay nisaotra an'Andriamanitra. Ny aretinao tsy hay sitranina, ny olanao sarobana, isaory ka eto eo anatrehany. Mampilahira. Koa dia mahaiza mankasitraka azy amin'izay miseho rehetra fa tsara, tsara mandrakizay. Oh, oh, lehibe ny fitiavany. Ry olombelona efa naseho anao ny tsara sy izay ilay ny Tomponao, dia ny ho tia famindram-po sy hanao ny marina, ka hanaraka azy amin'ny fanetren-tena. Koa dia mahaiza mankasitraka azy amin'izay miseho rehetra fa tsara, tsara mandrakizay. Oh, oh, lehibe ny fitiavany. Mahaiza. Koa dia mahaiza mankasitraka azy amin'izay miseho rehetra fa tsara, tsara mandrakizay. Oh, oh, lehibe ny fitiavany. Alléluia. Misaotra anareo rankizy amin'ny fahaizana mitafotafo hatrany amin'ny plafond. Alléluia. Moa faraparany. fisehoana. Ny vavaka no hideranao, tsy sahy hiteny foana. Tsy mitady fihetsem-po no antony hirako, fa ianao no kendreko. Mafy be ilay hira. Te hira fotsiny aho, raha mirady amin'ny fo, raha mirady ho anao. Haleloia, tsy sahy saina aho hoe hitady laza ho ahy, fa ny hanandratra anao. Tsy handray tanteraka anao, fa ny mba hihainoko anao, omeko anao zay rehetra. Mihoatra noho ny raha miserana kely, Fiainako feno fiderana ho azy. Raha mira dia misy zavatra kendreko, ny fiderana rehetra mendrika anao. Te hira fotsiny aho, raha mira dia amin'ny fo, raha mira dia ho anao. Aleloia, tsy sahy saina aho hoe hitady laza ho ahy, fa ny hanandratra anao. Te hira, te hira, te hira, te hira fotsiny aho, raha mira dia amin'ny fo, raha mira dia ho anao. Aleloia, tsy sahy saina aho hoe hitady laza ho ahy, fa ny hanandratra anao. Aleloia! Aleloia! Ahoana ny hafa manao hadalana sahy tsy menatra Eny fanahy masom-bahoaka tsy mba miahotra Ny fomba ratsy omena laka tsy mahazo sehatra Tsy fahamarinana fimamoana sy fahatsentsoana tsy misy misakana Tena loza isika zandrandray no manondrana Manala baraka an'Andriamanitra sy ny fiangonana Manome ohatra ratsy manakana ny hafa Mahatonga azy hitsaratsara Izany ve no atao hoe mpivavaka Mahamenatra Mijoro Miseho ho tanora ho vavolombelon'i Jesosy Tompo. Miezaha aoka ho sahy fanahy mahery sy fitiavana no nomen'Andriamanitra ho antsika. Zanak'Andriamanitra indray no niafina, nefa tokony ho sahy hijoro modely ho tahafina. Voafatotry ny hakanosana matahotra hetsika, ka mitsoaka tsy sahy miseho misitrika manafina endrika. Mijoro, miseho ho tanora ho vavolombelon'i Jesosy Tompo. Miezaha, aoka ho sahy, fanahy mahery sy fitiavana no. Tsarovy fa toy ilay talenta tsy azo afenina fa ampiasaina mba hahazoana sakaiza. Ny tombon'andro sy hatanorana mandalo sy melona. Tsy anenina ny tanora hendry sy mijoro hamirapiratra. Mijoro, miseho ho tanora ho vavolombelon'i Jesosy Tompo. Mieza, aoka ho sahy, fanahy mahery sy fitiavana no nomen'Andriamanitra ho antsika. Miresaka mifanatrika amin'Andriamanitra no tena atao hoe vavaka. Averiko indray an, miresaka mifanatrika amin'Andriamanitra no tena atao hoe vavaka. Maraintsika dia mijery fa ny vavaka dia fifanatrehana amin'Andriamanitra, mifanatrika amin'Andriamanitra. Rehefa mivavaka ianao dia ataovy ao an-tsaina fa mifanatrika amin'Andriamanitra. Izay manaiky izany tiako mba hidera ny Tompo izy. Firy amintsika no manaiky izany? Marina aminao ve izany? Koa manontany anao ary aho, isaky ny mivavaka ianao, isaky ny mivavaka ianao, tena mahatsapa an'izany ve? Isaky ny mivavaka ianao, mihevitra an'izany ve ianao? Misaina an'izany ve ianao? Fantatrao ve fa hanatrika an'Andriamanitra? Tsy ny fahotanao, tsy ny olanao, tsy ny problemanao, na inona na inona olanao, na manana olana amin'Andriamanitra ianao, na manana olana amin'ny tenanao, na manana olana na amin'iza na amin'iza, dia aoka ho fantatrao fa rehefa eritreritra ny hoe andeha hivavaka aho, hivavaka aho, ny dikan'izay aho hifanatrika amin'Andriamanitra aho. Aleloia! Na mpanota ianao, na misy olana amin'ny tenanao, tokony ho fantatrao ny olona mpivavaka dia mila mahalala tsara ny tenin'Andriamanitra izy. indrindra mahakasika ny atao hoe vavaka. Tokony ho fantatrao Isaia toko voalohany dia milaza andininy fahavalo ambin'ny folo, Avia hifandahatra isika, fa na dia mena tahaky ny jaky aza ny fahotanareo, na dia mpanota aza ianao, tsy avy hiantso ny marina izy, fa ny mpanota mba hibebaka. Aleloia! Koa na mpanota ianao na iza ianao, na manana olana amin'ny tenanao na manana olana amin'Andriamanitra, izao ihany, rehefa hoe hivavaka, dikan'izay hifanatrika amin'Andriamanitra. Ovay an, ny fomba fivavakao manomboka androany. Te hita zava-mahagaga ve ianao? Te hita zava-mahagaga ve ianao? Tianao ve ny fiasan'ny vavakao hahery? Afaka ho tonga tahaky ny bomba atomika ny vavakao. Zava-mahatahotra no ataon'Andriamanitra ho valin'ny vavakitsika. Fa maninona tsy hitantsika izany? Ny ankamaroantsika tsy mahita an'izany. Satria tsy mahita dia kamo mivavaka. Ny antony mampianatra anao aho. Voalohany mila mahalala aloha ianao rehefa andeha hivavaka ianao. Ny dikan'izay, hifanatrika amin'Andriamanitra. Alléluia! Hihaona amin'ilay tsy mahay mandainga. Hihaona amin'ilay mahalala ny zava-miafiko rehetra. Hihaona amin'ilay tompon'ny fahefana rehetra aho. Ilay mahafaty sy mahavelona. Ilay afo mandevona. Ilay masina, masina, masina indrindra. Tsy hihaona amin'olombelona aho, hihaona amin'ilay Mpahary ahy. Raha vao izay fotsiny aloha no fantatrao ary resy lahatra amin'izany ianao, efa arahaba soa arahaba tsara. Hahita an'Andriamanitra ianao. Tiako hotohizana, miresaka mifanatrika amin'Andriamanitra izay no tena vavaka. Isaia toko faha-59 andininy voalohany sy faharoa, Isaia toko faha-59, tenin'Andriamanitra efa haintsika rehetra io, andininy voalohany. Indro ny tanan'i Jehovah tsy ho mpamaky, ny sofiny tsy lalodalovana mpamarina. Fa ny helokareo, miresaka amin'ny olona mivavaka izy izany, amin'ny zanak'Israely mivavaka, miantso. Reko ny vavakareo, fa indro ozy izy, indro kely, izao no tokony ho fantatrareo, ny helokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany. Manan-tsofina izy, mandre izy. Manan-tsofina Andriamanitra, mandre izy. Raha tsy mivaly ny vavakao, tsy midika akory hoe tsy ren'Andriamanitra izany. Raha miteny ny Baiboly hoe Andriamanitra tsy mihaino vavaky ny mpanota, tsy midika akory izany hoe tsy reny. Ahoana moa ny fomba tsy andrenesan'Andriamanitra ny vavaky ny mpanota? Reny, miteny ratsy, ampamoahana olona miteniteny foana rehetra aloaky ny vavany, ren'Andriamanitra daholo. Ny teny rehetra na soa na tsara, izay ataon'ny olona rehetra na mpanota na iza na iza. Fa ny vavaka, tsy hoe ny fandrenesana ny vavakao, Tsy izay, fa Andriamanitra mahita anao, mifanatitra avy aminao. Ny helokareo ny hevitra mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino Izy. Mino tsara ve ianao? Mifanatitra aminao. Miresaka, mifanatitra. Jaona toko fahefatra. Jaona toko fahefatra. Andininy fahatelo amby roapolo. Jaona toko fahefatra, andininy fahatelo amby roapolo. Ny andininy fahatelo amby roapolo. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny Ray amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana fa ny iray koa dia mitady mpivavaka aminy ho amin'izany. Andriamanitra dia Fanahy ary izay mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy fahamarinana. Aleloia. Ny hoe mifanatrika, mahita ny tavany ianao, mijery ny voninahiny ianao, mahatsapa ny fitiavany ianao. Aleloia. Vavolombelona telo Osborne, talohan'ny tena nipoahan'ny asa fanompoana, dia nahita an'i Jesosy tao amin'ny tranony. Avy eo no nahalalany fa Jesosy io. Tsy mbola nahita an'i Jesosy mihitsy izy, fa io fotoana nahitany azy. Fa tamin'ny fotoana nahitany azy, rehefa nibanjina ny tarehiny izy, dia izao no zavatra tsapany, tsy mbola nahatsapa fitiavana tahaka izany izy, izay tena nampitomany, nampirotsaka ny ranomasoko teo amin'ny vavahady. Ny hoe mifanatrika amin'i Jesosy, mahatsapa ny fitiavana. Haleloia! Mahalala, mahafantatra Azy. Manova zavatra be dia be eo amin'ny fomba fivavakao ny fahitanao Azy. ny fomba famalianao, ny fomba fihetsikao, ny toe-ponao, ny fisainanao, ny fomba fijoronao, ny fomba fijoro, ny hevitrao. Mialà hiteny aho, itsika rehetra mivavaka, n'iza n'iza. Itsika dia miankohoka, itsika dia diso miankohoka loatra amin'ny tenantsika. Ny hoe miankohoka amin'ny tenanao. Manome lanja ianao, manaja ianao, mihazona ianao, mifikitra ianao amin'ny maha izy ianao, amin'ny fombanao, amin'ny zavatra fantatrao. Ary izay indrindra no mahatonga antsika tsy mahita an'Andriamanitra. Diso miankohoka amin'ny tenanao ianao. Ianao tsy miankohoka, mandohalika ianao, mandohalika tokoa ianao, fa ianao miankohoka amin'ny tenanao, amin'ny maha izy anao, amin'ny fombanao. Mihevitra ianao fa fa mahay mivavaka. Mi, ianao miankohoka amin'ny fombafombanao. Tsy izany ny vavaka. Te metraka fanontaniana aminao aho, rahoviana ianao vao tena ho tonga ho tonga olona anankiray afaka hivavaka amin'Andriamanitra amin'ny fanahy sy fahamarinana? Andriamanitra dia fanahy. Mitady mpivavaka aminy amin'ny fanahy sy fahamarinana Izy. Ny dikan'izany, ny vavaka dia tsy ara-tsaina, ara-panahy ny vavaka. Andriamanitra mitady vavaka aminy amin'ny fanahy sy fahamarinana. Andriamanitra dia fanahy. Ny vavaka tsy ara-tsaina. Isika dia mivavaka ara-tsaina. Ara-panahy ny vavaka. Aleloia! Vavaka amin'ny fanahy sy fahamarinana. Dikan'izany, ny vavaka dia misy lojika ao. Tsy fombafomba ny vavaka. Misy lojika ao. Ary izay tsy hita mihitsy izay eo amin'ny vavaka ataontsika. Isika dia toy ny miresaka amin'olombelona, toy ny zazakely ny Tompo amintsika. Irakirahantsika atsy, irakirahantsika atsy. Ataontsika gardien, mavesatra ny entako Andriamanitra ô, za nga gardien-nao ve? Za nga joker-nao? Irakirahantsika izy, Andriamanitra ô, ny dadatoako ary Ihosy avy eo indray, ny bebeko ary ary Mahajanga avy eo indray, eh ny zafikeliko any an-dafy. Dia irakirahanao makatsy ma, sahala amin'ilay zazakely latsaky ny zazakely irakirahanao ato izay ny ianao, dia hoe avy mivavaka. Izany ve dia mpivavaka ianao? Izany ve natao hoe mpivavaka? Vavaka amin'ny fanahy sy fahamarinana. Haleloia! Fahamarinana. Tena voamarika mihitsy ve eo amin'ny fihetsika ao fijoronao fa mpanjaka io resahanao io. Tompon'ny Tompo io. Ilay maty anao teo amin'ny hazo fijaliana. Ilay manam-pahefana hamono anao ary rehefa avy eo dia hanipy anao any amin'ny helo. Izay mahatonga anao hiankohoka. Izay indrindra mahatonga an'i Jesosy hiteny. Tonga ny fotoana raha ny olona hivavaka amin'Andriamanitra amin'ny fanahy sy fahamarinana. Mitady mpivavaka aminy tahaka izany. anankiray. Aleloia! Aleloia! Mihaino tsara ve ianao? Sambatra ianao raha mihaino. Mihinana vokatsoa amin'ny tany ianao. Voalohany, Andriamanitra dia miantso antsika mba hanantona Azy, hivavaka, hitondra ny entantsika. Averiko indray, Andriamanitra dia miantso antsika. Maninona moa tsika mivavaka? Izy mihitsy no miantso antsika anie. Ny vavaka dia fifampiresahana, fifanatrehana amin'Andriamanitra, mifanatrika amin'Andriamanitra. Amen. Ahoana isika no afaka nanao an'izany? Satria Izy niantso antsika. Tsy afaka hanatrika Azy, tsy afaka hanantona Azy isika raha tsy Izy niantso antsika. Sambatra ny olona izay antsoinao hanantona anao. Izaho, ianao, izany olona sambatra izany. Ataovy tombontsoa lehibe anao ny mivavaka manantona an'Andriamanitra. Haleloia! Haleloia! Tenin'Andriamanitra dia milaza, Matio toko faha-11 andininy fahavalo, Mankanesa aty amiko ianareo miasa fatra sy mavesatretana. Ahoana ny ahafahanao mavesatretana, manana olana be dia be hanantona an'i Jesosy miantso anao? Izany dia efa finoana, izany dia efa hery ho anao. Tsy miantso olona maivana entana Andriamanitra, miantso olona mavesatretana Andriamanitra. Aleloia! Indraindray ataon'Andriamanitra mavesatra ny entanao mba hahatonga anao hanantona Azy. Indraindray rehefa voky natavy Jesorona namely daky izy. Dikany hoe mamely daky, manao tsinontsinona an'Andriamanitra, tsy mitady an'Andriamanitra. Fa rehefa azom-pahoriana dia nitady an'Andriamanitra ny zanak'Israely. Sao dia mba izay ny anton'io fahoriana eo amin'ny fiainanao io? Tsy dia mazoto mivavaka loatra ianao, kamokamo ianao mivavaka, kamokamo ianao mitady an'Andriamanitra. Amen! Zay io! Zay io! Mihaino ve ianao e? Ataovy ihany. Mbola hitombo, mbola havesatra io. Tena Andriamanitra dia miteny an'izany mihitsy. Fony mbola tsy azom-pahoriana na ny asia. Fa ankehitriny mitandrina ny teny vavolombelonao. Dia io lazainy hoe, Mankanesa aty amiko ianareo miasa faritra sy mavesatra entana, izaho no ianareo fitsaharana. Miantso antsika izy, misy azom-pahoriana va? Aoka izy hivavaka. Jakoba toko fahadimy andininy fahatelo ambin'ny folo, Jeremia toko fahatelo amby telopolo andininy fahatelo. Antsoy aho, dia hamaly ianao. Haneho zava-mahagaga saro-pantarina izay mbola tsy fantatrao. Aleloia! Izy no miantso antsika. Vavaha, antsoy aho, manatona ahy ianareo. Isaia toko voalohany andininy fahavalo ambin'ny folo. Avia hifandahatra isika. Na dia mena tahaka ny jaky aza ny fahotanareo dia ho masalavina fotsy. Miantso antsika izy, dia manantona isika. Manantona isika. Tany isika. Fa rehefa manantona azy isika, dia ao anatin'izany anefa izy dia vonona hiseho amintsika. Romana toko fahafolo andininy faharoapolo. Hitan'izay tsy nitady ahy aho, ary hiseho amin'izay tsy manontany ahy. Andininy faha-14 dia niteny izy, ataon'ny olona ahoana ny fiantso izay tsy ninoany? Sarotra be ny mivavaka raha tsy eo ny finoana. Ataon'olona ny feno zavatra tsy reny, tsy mbola hitany. Ao amin'ilay hoe mandre, miresaka izy. Ny finoana dia tsy avy amin'ny teny fotsiny fa avy amin'ny atao hoe fanambarana. Ny fanambaran'i Jesosy Kristy ny tenany. Fanambaran'Andriamanitra ny tenany. Hoy izy tamin'i Mosesy, satria Mosesy hoe, raha nanontany ny olona hoe, ah, iza izany Andriamanitra hitanao izany? Ahoana ny halanao izy? Ka hanontany ihany ny olona, dia inona no lazaiko eto? Lazao hoe, Izaho izay Izy, Izaho ilay Izy, hoy Jehovah. Andriamanitra dia maneho ny maha Izy Azy amiko sy aminao. Haleloia! Ataonao ahoana ny fiantso fivavaka raha tsy mino Azy, mahalala Azy ianao? Noho izany, dia manome fanambarana ho anao Izy. Ianao ilay manantona Azy io. Hitan'izay tsy manontany, hiseho, hiseho. Andriamanitra miseho aminao. Rehefa mivavaka ianao, mangetaheta Azy ianao, tonga manatona, dia miseho aminao Izy. Haleloia! Avelao Izy hiseho aminao. Haleloia! Raiso ny fanambarana omeny anao. Ny valim-bavaka voalohany dia ny zavatra tsapanao. sy ny fiovana lehibe tsapanao eo am-pivavahana, eo am-piresahana Aminy, eo am-pandoliana. Haleloia! Izany tena valim-bavaka izany. Ny valim-bavaka, ny valim-bavaka. Dia hoy izy, manatona an'Andriamanitra dia hanatona anareo aho. Haleloia! Tonga hiseho eo aminy ianao. Iza moa no teny anao mba hiseseho eo an-kianjako? Tofoka aho. Dia mitodika Andriamanitra. Mitodi-damosina. Manafina ny tavany izy. Fa ny valim-bavaka voalohany, rehefa manantona ianao, dia manantona Izy. Miseho aminy ianao, dia miseho aminao Izy. Maneho ny fahatsarany eo aminao Izy. Izay hahatonga fahatsapana lehibe ao anatinao. Aleloia! Tsy misy olona miala maina ry hava-malala eo alohan'ny fahitana na eo amin'ny fanatrehana Aminy. Rehefa mifanatrika amin'ny Tompo ianao, tsy misy olona miala maina izany. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Tena mba vonona hivavaka ve ianao? Tena mpivavaka ve ianao? Tena mpivavaka ve ianao? Raha tena mifanatrika amin'Andriamanitra ianao, Tsy hoe ilay fahazoanao an'ilay miliara, tsy hoe ilay fahasitrananao, tsy hoe ilay fahazoanao an'ilay zavatrao, tsy izany, fa ianao mifanatrika aminy. Tsy miala maina ianao, tsy miala maina ianao, tsy miala maina ianao. Tsy nisy olona mahita azy izy ka ho velona. Rehefa mifanatrika aminy ianao, mahatsapa ny fitiavany, mahatakatra ny fahatsarany, mahita azy ao amin'ny masom-pananao, eo amin'ny fiainanao izay mino izany, tiako mba hidera ny Tompo izy. Ka hoe avy mivavaka dia avy nihaona tamin'Andriamanitra. Izany indrindra ny antony anakipintsika ny masonofontsika. Aty hampianatra aho rehefa mivavaka mba nanao fifantohana dia akipio ny masonao. Fa izany moa mivandravandra ny ankizy sekoly lahy dia ny ankizy rehetra. Ey! Rehefa mivavaka dia akipy ny maso atao inona ny maso rankizy? Atao inona? Tsy ianao irery akory no manana maso, akipy ny maso. Lehilahy lehibe koa akipy ny maso, vehivavy lehibe koa akipy ny maso. Sasany efa fa tsy dia mahita mbola mivandravandra ihany. Fa mila akipy ny maso an! Inona? Mba tsy hijerenao ny manodidina anao, tsy ahitanao an'izao tontolo izao. Amen! Tenin'Andriamanitra hoe mijere ary vazan-tany. Ao ny afahanao mijery azy, ny fiankofana, dia ny fifantohana, ny atao hoe miankohoka, ny atao hoe fitsaofana. Mihaino tsara ve ianao? Fifantohanao aminy. Haleloia! Haleloia! Dia izay no ampianarina antsika. Re rehefa mivavaka dia akipy ny maso. Dia rehefa akipy ny maso dia tsisy zavatra hitanao. Rehefa akipy ny maso dia tsy mahita izay hanelingelina eo akaikinao ianao. Dia sokafanao ny masom-panahinao. Dia sokafanao ny mason'ny sainao. Dia mibanjina azy ao anatinao ianao. Maninona tsara hoe mibanjina? Dia sokafanao ny varavaran'ny fonao ho azy. Dia rehefa manomboka mivavaka ianao, rehefa manomboka, dia omeo lanja. Averiko indray, omeo lanja ary ambarao amin'ny vavanao eo anatreny ireo zavatra izay efa nampahitany anao. Averiko indray. Eny tsara ve? Re mba vonona hiakatra ao amin'ny avo ambonimbony eh? miaraka amiko. Mandainga tsika rehetra hoe tsy nampahitan'Andriamanitra ny voninahiny. Mandainga tsika rehetra ka. tsy mahita an'i Kristy maty ho azy teo amin'ny hazo fijaliana. Mandainga isika rehetra tsy mahatsapa ny halehiben'ny fitiavan'Andriamanitra azy. Mandainga isika rehetra raha ohatra ka milaza fa tsy mahalala an'Andriamanitra. Matahotra izy. Misy zavatra efa fantatrao, misy zavatra efa hitanao. Efa nahita azy ianao. Amen sa tsy amen? Efa nahita azy ianao. Iza no efa nahita azy? Tao masom-panany. Jamba teo aloha mahira tao ankehitriny. Moa tsy izany va ny fijoroana vavolombelona nataonao? Maninona nafoy an'izao tontolo izao? Nafoy ny rehaka ny fijangajangana. Nisy zavatra hitanao. Nahita azy ianao. Izay le fahitanao azy izay, fanambarana nomeny anao. Omeo lanja izay rehefa manomboka mivavaka vao mivavaka ianao. Omeo lanja izany. Teneno amin'ny vavanao. Izay le hoe Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao. Aleloia. Dia hitondra anao ho any amin'ny lenta ambonimbony kokoa ny Tompo. Dia hampahita anao zavatra tsy mbola hitanao, tsy mbola tsapan'ny fanahinao, tsy mbola takatry ny sainao. Aleloia! Aleloia! Izay indrindra mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe mivavaha ao amin'ny fanahy amin'ny fivavahana rehetra. Ndao tsika hijery an'i Natanaela. Jaona toko voalohany. Ny vavaka dia mihoatra noho izay tena eritreretintsika mihitsy. Mba tiako ianao tsy hanao toton'omby bory manomboka izao. Fa tena mpivavaka amin'ny fanahy sy famarinana anie ianao. Aleloia. Dia vao miantso ianao, vao miteny kely ianao an, dia mirotsaka ny ranomasonao. Vao miteny kely ianao, dia tsapanao ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary raha mbola ao anatin'ny fiankofana hatrany ianao midera sy mamaly an'Andriamanitra, manome lanja an'ireo fanambarana omeny anao mihamitombo mihamitombo, dia hitanao fa ho feno Fanahy Masina ianao. Isan'andro, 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 isan'andro. Tsy mbola mivavaka ny ankamaroantsika. Tsy mbola mivavaka. Mpangataka vary sy laoka isika. Zay. Mpangata-bola. Tsy mpivavaka ianao, fa ny mpivavaka tadiavin'Andriamanitra. Mbola hivavaka amin'ny fanahy sy fahamarinana. Haleloia! Ao amin'ny Jaona toko voalohany andininy faha 45. Andininy faha 45, eo amin'ny andininy fahadimy. Filipo nahita an'i Natanaela ka nanao taminy hoe, Efa hitanay ilay nosoratan'i Mosesy tao amin'ny lalàna sy nosoratan'ny mpaminany, dia Jesosy zanak'i Josefa avy any Nazareta. Ny andininy faha 46. Dia namaly izany Natanaela, niteny Natanaela manao hoe, Moa mba misy zava-tsoa va any Nazareta? Dia i Filipo, Andeha hizaha. Toy ny hoe andeha hivavaka. Inona tsara hoe andeha hivavaka? Satria andeha hanantona an'i Jesosy. Lasa ary ireo. Efa nandeha ary izy ireo an. Jesosy nahita an'i Natanaela avy nanantona azy. Hitan'i Jesosy anie ianao io e. Hitan'i Jesosy anie ianao io e. Hitan'i Jesosy ianao, hitan'i Jesosy ianao. Iza mino hoe hitan'i Jesosy izy? Ey! Mana-maso izy. Ny nanao maso fa tsy hahita. Hitany io adinao io. Hitany ianao mitanondrika io. Hitany ianao avy nanota io. Hitany ianao menamenatra io misitrisitrika io. Hitany ianao. Koa nahita an'i Natanaela avy eny izy. Dia hoy izy, Indro ny tena Israelita tsy misy fitaka. Tonga dia novakian'i Jesosy hatrany an-tampon-toatrany am-paladia. Dia hilaza izy hoe, Fantatro ianao. Tsy vahiny amiko ianao. Hoy Natanaela taminy, Ahoana no ahafantaranao ahy? Hitanao, mandeha ilay vavaka eo. Mihaino tsara ve isika rehetra? Izany no tena vavaka, izany no atao hoe vavaka. Rehefa manantona Andriamanitra ianao, rehefa manantona an'i Jesosy ianao. Azonao atao miandry ny Tompo. Azonao atao tonga dia manomboka. Rehefa miresaka aminy ianao, misy fotoana tokony hiato kely ianao, ny zavatra tiany holazaina aminao. Ireo dia tsy mba mino an'izany. Ianao ve dia tsy mba mino an'izany? Misy zavatra tian'ny Tompo holazaina aminao. Ianao mieritreritra hoe mila ny Tompo. Ianao izao mahatsapa hoe mila Azy. Marina ve izany sa tsy marina? Ary fantatry ny Tompo hoe mila Azy ianao. Atsangano ny tany. Iza mahatsapa hoe mila ny Tompo isan'andro isan'andro? Manaiky an'izany ve ianao? Fa ianao izao mila ny Tompo inona? Tompo ô, mba atao metimety indray loaka amin'ny latsinainy. Tompo ô, tsy mahefa na inona na inona aho. Manao sera manao trano io zao. Mila ny Tompo ianao. Vitako samirery ny trano Tompo ô. Mila fitaovana ianao. Ny rehetra mila an'izany. Ny mpianatra zao mila mila fitarihana. Itsika rehetra isan'andro isan'andro. Dia fantatry ny Tompo anie izany e. Fantatry ny Tompo hoe tsinontsinona ianao raha tsisy azy. Izy no niteny an'izany. Tsy ianao no niteny an'izany. Izy niteny an'izany. Za no tena voaloboka ianareo samy raha misaraka aminareo tsy mahefa manao na inona na inona ianareo. Fantatry ny Tompo izany mihoatra noho ny fahalalanao an'izany. Mila Azy ianao. Koa rehefa manatona Azy ianao, io indrindra ny fotoana tiany ho araraotina, te hiresaka aminao Izy. Misy zavatra hitenenany anao. Haleloia! Fa rehefa tonga eo tsika vavaka dia ny Raha dia mba mijanona kely aloha ianao. Mba inoa Tompo. Tena tsy lahatra mihitsy. Aza miankohoka loatra amin'ny tenanao ianao. Midira eo amin'ny fiankofana. Midira eo amin'ny fiankofana. Avelao izy hanambara. Avelao izy hiteny ny maha izy azy. Ny olantsika amin'ny ankapobeny dia ny tsy fahalalantsika. Olan'ny tsy finoana ny olantsika. Koa raha vao olan'ny tsy finoana dia olan'ny fanambarana. Mahantra raha fanambarantsika. Io ny fotoana araraotin'ny Tompo satria mangetaheta Azy ianao, maniry Azy ianao, manantona Azy ianao, dia manantona anao Izy, dia miresaka aminao Izy, manome fanambarana ny aminao Izy. Dia hoy Izy tamin'i Natanaela hoe, Ah, tena Israelita tsisy fitaka ianao. Dia namaly, dia nivavaka i Natanaela, namaly an'ilay teny izy. Dia namaly Natanaela hoe, Raby ô! Haleloia! Ahoana moa maha raby azy? Natanaela mbola tsy mpianatra, vao hiditra, vao hanao inscription. Ianao ve vao hanao dia efa tonga dia professeur mpampianatra, ianao mbola tsy hay hoe kilasy fahafiry, tsy hay na ho voaray na tsy ho voaray. Fa noho ny fanambarana vao niteny Jesosy, Hoe fantatro ianao, tsy miafina amiko ianao. Resy lahatra izy dia noraisiny izany dia novaliany, Raby ô! Izay ilay hoe Rainay izay any an-danitra. Mpampianatra ianao, manaiky anao aho, ampianaro aho. Ao anatiny mba mivavaha araky ny fanambarana. Maninona tsara hoe? Vavaka araky ny fanaintaina, vavaka araky ny habentsitsiny, vavaka araky ny saintsika, mivavaka tsika araky ny fana zavatra tsy misy amintsika. Inona indray izao, inona ny tsisy ao inona? Tsisy sira e! Jesosy ô, omeo sira e! Inona indray ny tsisy ao? Inona ny tsisy ao? Inona izao ny tsisy ao sera? Vola e! Jesosy ô, sokafy varavarana. Ianao dia mivavaka amin'ny zavatra araky ny hita maso, araky ny zavatra hitanao. Tsy izany ny vavaka. Vavaha fanahy sy fahamarinana. Andriamanitra dia efa vavaha araky ny fanambaranao omeny anao eo am-pandoliana. Haleloia! Niainako izany. Be ny adiko, be ny enta-mavesatra, be ny zavatra mila ampitomany ahy. Rehefa mivavaka aho, misy fanambarana. Mivavaka araka iny fanambarana iny dia izay, milamina zavatra. Misy fanambarana omen'ny Tompo anao eo. Dia miainga avy amin'iny nitondrao ny fitarainanao. Dia namaly Natanaela, Raby ô! Fa maninona moa izy niteny hoe Raby ô? Satria, ay, hoy ny nosy ilay Israelita. Ianao izy ny zanak'Andriamanitra. Ianao ny mpanjakan'i Israely. Haleloia! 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 Dia namaly Jesosy. Ianao raha vao manome lanja ny fanambarana, ianao raha vao manome lanja ny fahitana omeny anao. Misy fahitana anie omeny anao, za zao dia mampiteny ny Tompo eto, amen. Ianao zao dia mety olona, Tompo mihitsy mampiteny ahy eto. Zao zavatra resahako aminareo zao tsy avy amiko. Tompo mampianatra, mampiteny ahy, omeo an'ireo olona ireo. Mpahitao izy, omeo fanambarana izy. Dia omeo lanja izany, omeo lanja. Misy fanambarana omen'Andriamanitra anao, dia hivavaka izao, dia mbola nenao ihany. Dia hivavaka indray izy, Jesosy malala. Le fanambarana omeny anao no tokony ho valianao. Zany natao hoe vavaka, fampiresahana anie natao hoe vavaka e. Mosesy dia niresako amin'ny resaka tahaky ny mpinamana mpisakaiza, dia mijery ny voninahitro izy. Dia namaly indray Jesosy, rehefa omenao lanja Dia miteny indray izy dia miakatra amin'ny lenta ambonimbony. Deraina ny Tompo amin'izany. Deraina ny Tompo amin'izany. Deraina ny Tompo. Ao amin'ny tena vavaka dia jereo, ialan'Andriamanitra ilay zavatra manahirana anao. Ianao izao miteny hoe Tompo ô, ohatran'ny te hiloaka tsonjo aho izany e. Dia ialan'ny Tompo lavitra mihitsy ary amin'ny zavatra hafa ny hitondrany. Ianao izay mieritreritra hoe tena ohatran'ny mikorotana ny tokantranonay e. Dia sahala amin'ny hitan'Andriamanitra io ilay olana e, fa mody ialany any amin'ny zavatra hafa mihitsy izy. Dia mila manaraka fotsiny ianao, mila manaraka fotsiny ianao. Aleloia! Izay ny firesahana, ny vavaka tsy hoe ny fitondrana ny maha izy anao foana, ny anao foana. Ho atao anie ny sitraponao! Hoe tsisy an'izay ve ilay vavaka nampianarin'ny Tompo e? Dia atomboka eo amin'ilay vavaka, ianao miresaka eo amin'ny eo ary nefa tsy manaja azy, eo ary ianao dia efa nenao, nenao ko iza ny anay tena miala eo dia ianao tonga dia rangahy mbola andeha hinamparaky e. Raha tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra, mahay mihaino Azy eo am-pivavahana ianao, eo, eo, eo ny fanombohana. Namaly Jesosy, andininy faha 50. Jesosy namaly. Haleloia. Jesosy Ny valim-bavaka dia eo am-pivavahana mihitsy dia efa voavaly ianao. Eo am-pivavahana mihitsy dia efa voavaly ianao. Eo am-pivavahana dia efa fantatrao ny sitrapon'Andriamanitra. Eo am-pivavahana dia efa misy zavatra ataon'ny Tompo aminao. Eo am-pivavahana dia misy fiainana omeny anao. Haleloia! Eo am-pivavahana dia efa omeny anao ny fitahian'ny fitahiana. Dia hoy hoe, Tahaky ny hitahiana ny fananao, dia ho ambina sy hotahiana ny anao amin'ny zavatra rehetra. Izay tsy voatahy eo am-pivavahana dia tsy voatahy n'aiza n'aiza. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Moa ny nilazako taminao va fa hitako teo ambany aviavy ianao no inoanao? Eo izay niteny hitako anie ianao io e, teo ambany aviavy ianao. Teny hoe izy, Izaho mpaminany, tsy misy zavatra miafina amiko. Hitako daholo, mandalo eo ambanin'ny masoko ny zavatra rehetra. Na dia mbola tsy mahalala azy ianao, na tsy liana ny amiko aza ianao, izaho liana ny amiko, mahafantatra ny amiko. Firy amintsika re mba mahatakatra an'izany rehefa tonga eo anatrehan'i Jesosy ianao? Tsy araky ny fomba fitsaranao. Fa Andriamanitra afaka hitondra fanambarana, afaka haneho ny maha izy azy aminao mihitsy izy. Aleloia! Zay ve nahatonga anao nino? Dia nanome lanja ahy ianao. Dia jereo tsara ny teny Tompo hitondra fanambarana ambonimbony kokoa izy. Hahita zavatra lehibe noho izany ianao. Aleloia! Haleloia! Hoy koa izy taminy, Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, ho hitanareo ny lanitra misokatra sy ny anjelin'Andriamanitra miakatra sy midina eo ambonin'ny Zanak'olona. Deraina ny Tompo. Haleloia! Rehefa omenao lanja ny fahitana, ny fanambarana izay efa nomeny anao, efa ao anatinao. Izay indrindra rehefa mivavaka dia ity Rainay izay any an-danitra, ho masinina ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Fiankofana aloha. Ny fiankofana, manome lanja ireo fanambarana, ireo fahatsarana, ireo maha izy azy, izay efa nasehony anao, efa nasehony. Dia rehefa omenao lanja dia haneho bebe kokoa izy, hampiakatra anao amin'ny lenta avo izy. Hahita zavatra mihoatra noho izany ianareo. Haleloia! Tahaka izany koa, ny resaka nifanaovan'i Jesosy tamin'ilay vehivavy tao Samaritana, rehefa nifanatrika tamin'i Jesosy izy, niresaka tamin'i Jesosy, Jaona toko 14. Dia nanomboka niteny Jesosy manao hoe, raha fantatrao ity miresaka aminao ity, dia ianao no nangataka aminy rano velona. Haleloia! Haleloia! Jereo tsara eo. Toko ity Jesosy mody nangataka rano. Dia sahala amin'ny hoe le vehivavy indray izany mpanome fahafaham-po, mpanome izay ilain'i Jesosy. Indraindray ohatran'izany daholo tsika rehetra. Tonga Tompo hivavaka. Tsy te hampalahelo ny fananao masina manko aho. SPGS. Dera ny Tompo tsika. Manandratra anao aho Tompo aho, midera anao aho. Be dia be manko ny manala baraka amin'ny voninahitrao. Tsy tiako alahelo ianao. Tsy tiako tafintohina ny fonao. Dia hoy ny Tompo mamaly anao, raha mba fantatrao moa, raha mba fantatrao, dia miresaka aminao ity, ity atononao ity, dia ianao no nangataka rano velona, ianao no hanomboka hangataka. Haleloia! Ny fanatrehanan'ny Tompo dia mampitsimbadika ny protocole-nao, ny programme-nao. Izany tena vavaka izany. Haleloia! Impiry ianao tonga tahaka izany rehefa tonga teo am-pototry ny hazo fijalian'i Kristy. Izany ny ahalalana ny olona hoe tena nahita ny Tompo izy, fanatrika aminy. Misy zavatra miova. Ny vavaka tsy programa mialoha. Ny vavaka tsy hoe zavatra tonga ao an-tsainao, fa ny vavaka no ny hetaheta hitady an'Andriamanitra. Ny vavaka tena vavaka dia zavatra tonga ao amin'ny famangian'Andriamanitra anao eo am-pandoliana. Deraina ny Tompo satria mahalala ny zavatra rehetra momba anao Izy. Aleloia! Tsy ianao mandamina ny programa fa Izy mandamina ny programa rehetra. Mba impiry tsika mba miaina tahaka izany? Ohatran'izany ve ilay vavaka ataonao? Ary ny vavaka tahaka izany tena mampirotsa-dranomaso. Izany vavaka izany mahatonga anao hijanona eo anatrehany. Tsy te hiala mihitsy. Aleloia. Dia hoy no lazain'i Jesosy. Dia izany no tena rano velona. Ianao no tokony hangataka rano velona amiko. Hitanao, misy fanambarana. Raha vao tonga manantona ny Tompo ianao, manome lanja ny zavatra efa fantatrao ny aminy. Mihaino tsara ve ianao? Mila manome lanja ny fanambarana izay efa nomeny anao ianao. Omeo lanja ireny. Izay mahatonga hoe Rainay izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao. Efa nampandalo ary efa niaina tamin'ny fahatsaran'Andriamanitra isika. Mila misaotra ianao ny amin'ny zavatra nataony sy nataony anao. Dia omeo lanja izany. Aleloia! Dia rehefa omenao lanja izany, dia mitondra fanambarana vaovao ho anao Izy. Aleloia! Dia hoy lazain'i Jesosy, Zany hozy izy ny rano velona e. Zany rano velona. Dia rehefa niteny rano velona izy dia namaly, nivavaka, niresaka taminy ilay vehivavy. Ianao ve ny tena rano velona? Dia meo izany aho hozy izy. Ilaiko mihitsy izany. Manaiky an'izany aho. Marina amiko izany. Meo izany aho mba tsy hangetaheta na haketo hatsaka intsony. Tsy te hatsaka Tompo. Tsy te ho any amin'izao tontolo izao aho Tompo. Tsy te hijangajanga Tompo. Te hiala amin'ny fisotroan-toaka. Te hiala amin'ny rendrarendran'izao tontolo izao aho. Ianao ilay tena rano velona. Izany ny vavaka. Ve ianao ve, ianao ve, ity ve dia rano velona? Ianao ohatran'ny lava volom-bava. Pointure firy izao ianao io? Ohatran'ny mitovy ny pointure nareo sy ny vadiko. Tena ohatran'ny lambanareo, tena ohatran'ilay lamba, ilay lamba nanaovako, nanaovanay tamin'ny mariazy mihitsy, koleranao kolerako. Misy olona dia ohatran'izany, zavatra maivamaivana tsisy antony, ivelambelany toy izany. Fa Hoy ravehivavy, Omeo izany rano izany aho. Dia rehefa nangetaheta izy, dia namaly indray Tompo. Nanome fanambarana izy. Fantatro ny vadinao izy. Fiainanao fantatro. Indimy ianao nanambady. Aliterinao tsy vadinao intsony. Izany tena vavaka izany tompoko. Izany ny olona mifanatrika amin'Andriamanitra izany. Haleloia! Haleloia! Ianao mieritreritra fa ny fangatahanao sy ny fitondranao ny problemanao ny hampiova ny zavatra rehetra. Tsia! Fa ny Tompo mahalala ny lalana itondrana ao amin'ny fiainam-bavaka ao, izay hitondra anao amin'ny fanavaozana amin'izay. Vavaka indray mandeha dia afaka mivadika ambony ambany ny fiainanao. Haleloia! Namaly ravehivavy, tena Eh, vao hitako tonga ny Mesia hozy izy. Haleloia! Haleloia! Niova ny fiainany, nisy fifohazam-panahy, niova ny fitondran-tenany, nisy fivaliana lehibe teo amin'izany toerana izany. Lasa nababo. Ok, ianao mba tena hay hivavaka. Tsy misy olona afaka mandresy ny fahalehibeazana satria voninahitra tsy takatry ny saintsika mihitsy izany. Izay manaiky an'izany tiako mba hidera ny Tompo izy. Deraina ny Tompo. Sambatra, sambatra ianao. Mihaino ve aloha ianao hatreto? Tena ataonao zava-dehibe ve aloha ny fitsanganako eto anatrehanao? Tsy misy olona afaka mandrefy ny fahalehibiazana. Tsy takatry ny saina. Lehibe matahotra indrindra Andriamanitra. Koa ny tahotra masina ao anatintsika no mitondra antsika ho amin'ny fiankohofana. Ilay hoe Rainay izay any an-danitra, homasinina anie ny anaranao, tonga anie ny fanjakanao. Tsy tsianjery maimbo io. Tsy hoe zavatra atao photocopie io. Fa tahotra masina io izay manosika anao hiankohoka aminy ary miankina amin'ny fahalalanao azy, ny fanambarana avy aminy no ahatonga anao hitombo ho amin'izany fahatahorana masina izany. Aleloia! Mitombo arakaraky ny fahalalantsika azy, fahalalantsika ny fahalehibiazany, io tahotra masina ao anatintsika io, izay mahatonga antsika hiankohoka isaky ny mivavaka, isaky ny manantona azy. Tsy hoe mandohalika, tsy hoe mandohalika, misy mandohalika fa jaridina ny fanahiny, misy mandohalika fa miavonavona ny fanahiny, misy mandohalika fa tsy mandohalika ny fo amam-panahiny. Ny fiankofana dia zavatra hafa mihitsy. Tahotra anaty an'Andriamanitra, tahotra masina izay mitombo arakaraky ny fahalalanao ny fahalehibiazany. Deraina ny Tompo amin'izany. Deraina ny Tompo amin'izany. Haleloia! Izany indrindra tsy aizako manery anao. Fa raha zarako ianao, handady zarako ianao, hiady zarako ianao, fa tsy afaka manery anao satria miankina amin'ny fanambaranao anatinao izany, miankina amin'ny fandresen-dahatra ao anatinao izany, miankina amin'ny fahalalanao ny fahalehibiazany izany, ny fahatsaran'ny maha Andriamanitra azy. Tsisy miafina aminy ny fiainanao rehetra. Haleloia! Miankina amin'ny fametrahanao ny tenanao. Hoy, ianao ve olona lehilahy mandeha ao anaten'Andriamanitra mandrakariva? Jehovah izay tsanganako eo anatrehany, hoy Elia. Rehefa mitsangana ianao, miresaka ianao, n'aiza n'aiza, mba fantatrao moa mandeha mitsangana eo anatrehan'Andriamanitra. Oviana vao tonga amin'izany fifohazana izany? Izany nanosika anao hiaina ho lehilahy sy vehivavy masina isan'andro isan'andro, hiaina amin'ny fahatahorana an'i Jehovah mandritry ny andro. Deraina ny Tompo amin'izany. Matahora an'i Jehovah, mifadia ny ratsy. Resaka olona anankitelo tsika farany nahita an'Andriamanitra. Ny olona mahita an'Andriamanitra dia ny olona mahazo fanambarana. Te hahita anao aho. Raha izaho mahita anao aho. Satria misy olona mahita fahitana, nahita fahitana, nahita an'i Jesosy. Izaho tsy maniry an'izany, izaho tsy te hahita an'i Jesosy amin'ny masoko. Tsy tiako izany. Izaho te hahita an'i Jesosy amin'ny masom-panahiko. Amin'ny masom-panahiko. Haleloia. Tsy hanome fahafaham-po ny masonao ny mamaky an'Andriamanitra fa hanome fahafaham-po ny fanahinao. Haleloia! Dia hiseho ao anatinao izy. Noho izany, dia diso avy ity rahalahy ity fa neverina izay angamba no tena mety tena tsara indrindra. Jesosy ô, te hahita anao aho. Raha mahita anao, raha hitako mihitsy ianao, dia tia orohako ny tongotrao, tena lelafiko ny faladianao. Dina izay milelaka faladiana. Izany ve? Ny Tompo mahita ny voninahiny, ny vokany, dia ianao milelaka ny faladiana. Dia be dia be manao tahaka izany iny e. Izany daholo ny karazana vavaka ataontsika. Mba jereo kely ohatran'izany. Dia mivavaka izy izy irery. Raikitra ny alim-bavaka. Dia hitanao aho Jesosy ô. Raha hitako ianao aho, dia lelafiko mihitsy. Misy olona amin'izay ary miditra avy any. Ha! Andro mangina. Ianao anie rehefa somary midera ela dia tena ho avy tokoa izy e. Dia nisy avy any, nisandoka avy any, olona niviany. Lava be. Efa natahotra izy. Ohohohoho. Ianao no tena raha te hahita anao ako. Lelafiko ny faladianao. Ataon'ny Tompo inona? Ny lela-paladianao raha hendry ianao, ialao ny fahotanao, bebaha ianao, ialao ny faharatsiana. Rehefa nanatona nanatona, vadika kely anao zao, nisy rambo. Ay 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 ay. Maty vonjeo ahy e. Gina Jesosy ne nantsoinao ko vonjena ahoana indray? Saika tsy hitany mba ny varavarana. Ny olona miditra fiangonana, ianao mitsoaka fiangonana. Ka na tsika mety hoe te hahita an'Andriamanitra, fa izay resahako aminao zavatra hafa mihitsy. Ny hoe mahita an'Andriamanitra, olona mahazo fanambarana. Andriamanitra maneho ny maha izy azy. Hoy lazain'i Joba, ny masoko no mahita ankehitriny. Fa tsy nahita na inona na inona izy. Fa voalaza, Jehovah niteny taminy tao amin'ny tafiotriny. Jehovah nanambara ny maha izy azy. Andriamanitra te hiresaka hitondra fanambarana aminao ny amin'ny sitrapony, ny amin'ny fahendreny, ny amin'ny fomba hitantanany anao sy ny fiangonana. Mila an'izany isika. Haleloia! Hitondrany ny fiainanao. Tanora zazalahy, tanora zazavavy. Mora kivy, reraka, tsy mahavavaka intsony. Ianao tsy mihaino Andriamanitra. Tsia! Tsy fantatrao ny tokony vavaka ataonao. Tsy mahay mivavaka ianao. Tsy omenao lanja ny fahatsaran'Andriamanitra. Tsy miteny, tsy manandratra Azy, tsy midera Azy. Ny amin'ny fahatsarany ianao. Tsy miala maina mihitsy ny olona izay mahita ny voninahiny. Mahazo fanambarana ao anatiny. Nahita an'i Jehovah Isaia mpaminany, amin'ny Isaia toko fahenina. Nahita an'i Jehovah tamin'ny andro nahafatesan'i Ozia mpanjaka, dia nahita an'i Jehovah teo amin'ny voninahiny aho, dia ny serofima, dia ny dera, manana elatra enina, masina, masina, Jehovah Tompon'ny maro, nihorohoro, nihovitrovitra, tokona ny tempoly, feno setroka ny trano. Haleloia! Haleloia! Nahita ny voninahitr'i Jehovah. Dia nare, masina, masina. Ny nisarika ny sain'i Isaia kely dia any amin'ilay serafima. Fa ny serafima kosa dia tsy te hanimba ny fahitan'i Isaia mpaminany, izay nifantokany dia nitakonany ny elany roa nanarona ny tavany, nanarona ny tongony roa nanodinany. Zava-miafina iny resahantsika manaraka. Ny fatoan'i Isaia dia ny hoe masina, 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 Jehovah Tompon'ny maro. Andriamanitra naneho ny fahamasinany, ary rehefa nahita izany, nahazo izany fanambarana izany izy, dia nivavaka izy. Mila mivavaka araky ny fanambarana omen'Andriamanitra anao ianao. Satria avy hoe masina masina dia avy hoe Jesosy ô, noana ny mpanomponao, raha sitraponao Tompo ô, miovà ary aho Jesosy ô. Nefa ny fanambany, masina masina Jehovah, hianiky ny voninahiny ny tany rehetra. Fa tsy hainao, Tompo ô, te hanambady aho Tompo ô. Atao hoe masina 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 Jehovah Tompon'ny maro. Tompo ô, tsy miafina aminao aho e. Tsy tohizako fa le vavakao rehetra reny alaharo ange de mifanentana be. Hoy aho hoe, mivavaha amin'ny fanambarana izay tonga eo aminao. Haleloia! Hiteny aminao anie ny Tompo. Haleloia! Dia inona no teneny? Lozako! Lozako! Maty aho! Eo firenena maloto molotra no misy ahy. Tsisy toriteny teo, tsisy teny amibebaha ianao, tsisy teny maloto molotra ianao, fa rehefa tonga amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao mianjanja ny zavatra rehetra. Haleloia! Raha miteny ao miresaka eto fijangajangana, fiarahan'ny tanora lahy sy vavy, fiogo volo, fitafy, dia mety izany koa ve pasitera? Izany hoe tsy mahazo olona amin'izany ianao, mivoto ny fonao. Dia mahita lazaina ianao. Fa eo alohan'ny fanambarana, eo alohan'ny fanambarana, eo alohan'ny fanambarana, eo ny zavatra rehetra, hatramin'ny tain-dalitra mibaribary, haleloia, fanambarana dia mihoatra lavitra ny microscope Izay ahitanao ny lalina indrindra eo amin'ny fiainanao. Ary mahatonga an'i Isaia mpaminany manao hoe, Lozako, lozako, maty aho eo amin'ny firenena maloto molotra misy ahy. Izany no tena vavaka. Izany no tena vavaka. Ary voalaza fa niteny ray ny Tompo. Rehefa mivavaka ianao, mifanatrika, mifampiresaka amin'ny mpanjaka. Resaka tonga dia avo lenta mihitsy. Resaka tonga dia fanjakana mihitsy. Haleloia! Iza no iraka ahy? Iza no handeha ho iraka ahy? Haleloia! Nieritreritra ny iraka an'Andriamanitra. Nieritreritra, nieritreritra hoe andeha mba haniraka ny Tompo ary vonjeo ry, vonjeo ry. Fa hafa. Zany te haniraka anao. Tsy ianao no maniraka, tsy ianao mifidy azy, za mifidy anareo mba handeha sy hamoa. Haleloia! Miova ny zavatra rehetra. Ao amin'ny tena vavaka, misy zavatra tena miova ao. Misy lenta avo itondran'ny Tompo anao mihitsy. Miova ny zavatra rehetra. Tao anatin'ny vavaka no nihaonany tamin'ny anjara voatendry ho azy. Tao amin'ny vavaka no nanehoan'Andriamanitra ny sariny izay efa tao an-tsain'Andriamanitra, dia nifidy azy ho mpaminany. Tiako ianao mba hivavaka miainga avy amin'ny fanambarana amin'izay. Omen'ny Tompo fanambarana isan'andro isan'andro anie ianao. Efa nosoratana ny bokin'ny Apokalypsy. Fotoana izao. Manankarena amin'ny fanambarana ny fiangonana ny andro farany. Deraina ny Tompo amin'izany. Haleloia. Mosesy. Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andininy faha iraika amby roapolo dia milaza loza indrony ny fahitana. Eo izy mangovitra, matahotra. Rehefa tonga tao Horeba izy dia izao no famintinana, loza indrindra ny fahitana. Dia nahita afo mandeha. Jehovah dia afo mandeha. Haleloia. Nihorohoro ny tendrombohitra manontolo. Ary rehefa miteny Andriamanitra, miteny izy. Aza mihovitrovitra, ah dia efa mihovitrovitra. Aza mijaha mihovitrovitra. Tonga dia izany misy mipitsipitsika ery mihitsy, tonga dia misy misahala tonga dia misy mihitsy, tonga dia mitolefika ny sasany, tonga dia malemy fotsiny ny sasany. Haleloia! Haleloia! Mino an'izany ve ianao? Zany na tonga aza, aza teneno, aza avela hiteny intsony fa andrao maty izahay. Dia nolazain'i Mosesy, mangovitra, matahotra. Rehefa manatona an'Andriamanitra ianao, eny ve ianao? Ka za anie tsy mahita anay neny, raha za koa ve mba mahita an'izany, marina tonga dia tena, za tsy miala ato am-piangonana mihitsy. Fa iza moa miteny aminay tsy mahita ohatran'izany ianao? Mahita lavitra mihoatra an'ireo fanompoana tao amin'ny test fanekena taloha isika. Fanekena, fanompoana tao amin'ny fanekena misy voninahitra, fa ny fanompoana amin'ny fanekena vaovao omban'ny fanahy manatombo-boninahitra. Haleloia! Haleloia! Mosesy nahita afo mandevona. Mosesy nahita. Ianao nahita ny afo fanahy masina midina ao anatinao. Marina ve izany sa tsy marina? Mosesy nahita, lui même nahita ny Job. Nahita ny tanany. Nanoratra eo vato fisaka, ianao nahita an'i Kristy maty ho anao teo amin'ny hazo fijaliana. Haleloia! Nentina tany amin'ny helo Jaona Baniana. Rehefa nentina tany amin'ny helo izy, nahazo fahitana. Nivavaka, basé amin'ny fahitana. Deraina ny Tompo amin'izany. Rehefa nentina tany amin'ny helo izy, dia niresaka tamin'ilay anjely nitondra azy. Eh, raha mba ny olona rehetra moa, raha mpivavaka Amborompotsy, raha ireo gonda gombavy ao Amborompotsy ireo mba mahita an'izao zavatra hitako izao, raha le lava sanga kely iny mahita an'izao an, raha le jejo vavy kely iny mahita an'izao, tena miova fo izy. Mangororo mihitsy aho, dia namaly le anjely, tsia hozy izy, marina ny teninao, he mahita an'izao fa izao sary hitanao izao fijalian'ny voafora, fijan'olombelona fotsiny izao fa misy sary tsara lavitra mihoatra an'io izay ahazaka ny lehilahy sy ny vehivavy hiova fo, hatahotra an'Andriamanitra, handeha amin'ny lalam-pahamasinana. Dia ny sary hozy izy dia Kristy maty teo amin'ny hazo fijaliana. Ny helo fijalian'ny voaforona fa Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, ilay Mpahary sy nijaly maty. Marina izany. Tsy menatra ny hazo fijaliana aho, fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ao amin'ny fahitana dia misy hery teraka ao anatinao. Ny herin'ny fahitana. Haleloia! Raha marena aho, eo ihany. Fa ny mahita, hafa mihitsy. Dia mitondra fanambarana aminao ny Tompo. Mampahita ny masom-panahinao. Koa nahita Mosesy, mangovitra aho izy. Tena mangovitra matahotra aho. Haleloia! Vatana, tena, vava, resaka tao. Rehefa tena mivavaka ianao, mitondra fanambarana ao anatinao ny Tompo, matahotra ianao na hiteny aza. Matahotra ianao. Amboamboarinao mihitsy ny fihetsikao. Raha ohatra leny tsy valana ilay manao an'izao atao. Andriamanitra. Haleloia! Dera ny Tompo fa tsara Izy. Mba mahita an'Andriamanitra ve ianao rehefa mivavaka? Mandray fanambarana ve ianao? Za miteny aminao teny anankiray fotsiny alatsaky ny Jesosy aminao. Lehilahy ianao raha mahatsangana eo. Vadika blibla amizay, vadika teny tsy fantatra. Tena tsara ianao Tompo, tsisy tahaka anao. Kay ve ianao tia ahy? Eo akaiky ianao, mijery ny fiangonana ianao. Haleloia! Haleloia! Mangovitra aho, mangovitra aho, matahotra indrindra aho. Haleloia! Hita eo amin'ny resaka, hita eo amin'ny fijoro, hita eo amin'ny fihetsika. Haleloia! Izany ny olona mahita an'Andriamanitra ao amin'ny vavaka. Mpanatrika amin'Andriamanitra ve ianareo? Mivavaha e! Vavaha e! Mba mivavaha mahereza ianao amin'ny adim-piainana. Mino tokoa fa ny va no mano. Inona ilay manova zavatra? Inona ilay manova zavatra? Tsy ny fangatahanao vavaka, ilay fifampiresahana. Ny Andriamanitra mahita anao ary ianao mahita Azy. Ianao miresaka amin'Izy, mamaly ianao, manome fanambarana. Deraina ny Tompo amin'izany. Aleloia. Inona ny vokany, inona ny valiny? Verina avy any Mosesy, namirapiratra ny tavany. Tsy mangahiahy. Mijery azy ireo ka miramirana, tsy mangahiahy ny tavany. Tsy misy olona tena be fa mavesatra mihoatra noho Mosesy. Milahatra ny olona mitondra, miady mivady indray izay. Mosesy a! Mosesy a! Hitanao diniho ity, io, nomeny-rangahy totonjy io. Avy teny anankiray. Milahatra, tsisy rano e! Olona aman'hetsiny isan'andro. Mandamina ny adin'ireo. Monomonona. Mila hitora-bato. Zany. Mitondra olona any amin'ny toerana tsisy rano, tsisy. Zakanao ve izany? Ianao aza mitondra ny vadinao tsy zakanao. Ny anah aloha mila tsy zavatra tsy ihany fa eo anilako ny Tompo mandrakariva Aleloia. Ah, eh, mihatsaravelatsihy ianao e. Ny anah tsoriko. Aleloia. Inona zao mampino anareo an'izany? Tsisy olona tena mitondra enta-mavesatra mihoatra noho ny Mosesy. Fa jereo, miverina avy any izy. Miramirana be ny tavany. Izany tena valim-bavaka izany. Izany tena valim-bavaka izany. Indraindray tsy ovain'Andriamanitra. Tsy hoe akory rehefa mivavaka ianao misesy mitaraina dia izao, aleo isiana migna, isiana roplanina hitatitra an'izany, aleo tonga dia amboarina goudron ny lalana, asiana tsia, hevitra hevitra ihany fa ity Ampitomboan'Andriamanitra ny fahaiza-manao, ny fahendrena. Fenoin'Andriamanitra fifaliana sy fiadanana ianao. Fiadanana sy ny fifalian'i Jehovah ny hery ho anareo. Ny valim-bavaka dia eo am-pandoliana avy hatrany. Deraina ny Tompo amin'izany. Haleloia! Ary farany a Jaona Apostoly nahita an'Andriamanitra. Tena indraindray mangorakoraka indraindray efa nahafantatra ny fiainana. Apokalypsy toko voalohany andininy faha-17. Nahita ny voninahitry Tompo izy. Azy izy ka zay. Jereo ny bokin'ny fanambarana ange. Nampahitana an'izy ny zavatra ho avy. Jesosy tao amin'ny voninahiny. Alfa sy Omega, fiandohana fiafarana, Lioan'i Joda.